Manoloana izay andron'ny rampitso izay andron'ny vehivavy manana afatra ao amin'ny taina ihany koa ny Premier Ministre leben'ny governemanta ny General Jean Ravelonarivo arantsika toy izao manaraka izao no makasika izay. Ny afatra ho avy amiko dia satria valimarsa moa dia fieritreretam-pirenena ho an'ny vehivavy. Miarahaba an'ireo vehivavy rehetra tsy akanavaka ao manerana ny nosy. Ary eran'izao tontolo izao satria fetindreo dia omentsika haja sy voninahitra ny vehivavy. Zaho moa eto dia sahady aho dia efa misaotra ny ramatoa Voangy Rajaonarimampianina izay nanao hanao fandraisana anjara lehibe mikasika an'izany fetiny valimarsa izany izay atao any Tuléara hitantsika amin'ny haino manjery zany a ary ho hitantsika amin'izany araka ny programa ataondry zareo ny fitokanana ny centre de formation professionnelle ho an'ny vehivavy ary ny fanadiovana ny tanàna sy ny atrikasa lehibe ho ataondry zareo ho an'ny rapitso. Izany koa nefa dia eran'ny Madagasikara dia teneniko aminareo ato ary isaorako manokana ny fikambanana rehetrarehetra sy ny vehivavy rehetrarehetra dia manamarika an'izany valimarsa izany daholo ny distrika rehetra ary ny faritra rehetra eto Madagasikara. Izay angambany ataoko hoe efa latsapaka any amin'ny vehivavy misy izay fandraisana andraikitra izay a ary fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena.